Yeah, Vincent, Jean-Paul. Ah, papi ana chantena ku ari amma papi ana chena ze de no mina na angustori ram she Paul gani no fa patarani marwa. Ramu zan tera kate pichuka tam mila 1 février 1949 ar de niana chateto hatam ni voa ki voa ku papi ana chana na fiu fa na tan portofin. Δεν θα τα πω καπά πια να ήταν τέλα. Για άτομα διούσες νίχους μόνοι μίσανε πιτσούκα και τα μνιάντουνα ήταν για ζέκ μου ήταν φουντελά ήταν μου φύκα μάνα να βολούν να τόκ τέτοι πιτσούκα. Φουντελά ήταν και τα μνιάντου τα λούα ήταν και θα μισάσαι με τόκτωνε ζάου. Ny croiséko zany ny vehivavy fainelelany atao fondehilahy de rehefa avy ny fotoana hoe na nianarako tamin'ny secondaira nanomboko tamin'ny sixième zany aho tamin'ny 1964 no niditra fikambanana tampikri zaiko moa nianarany tamin'izay fotoana zay fa tafarany 1964 eo vao nagasiana angamba nianarana igny hoe tanoram-pianatra kristiana. Enay zany tamin'ny 1964 eo no nanomboka ny tampikri tety Betsioka de ny zavatra nataonay moa zany tamin'ny natampikri anay teto de nahavita nisy sangambato ty eto anilako eto ty foyer de jeune zany ankany tanora zay enay mihitsy zany no nanao ny fototry nyity trano ity ary nanao ny briky ary nanangana azy de vita trano izy de izy zao ireto olona ety Betsioka reto zany fisahirana zany ny olona ety rehefa misy zavatra atao na mariazy zay na fivoriana na zaika be dia fa misy an'ity trano ity zany zahay ka zay zany mikasika ny mikasika ny tenako moa zany de fa maro ny toerany naleako tamin'nyah mbola tampikri nysolotenany fikany mpikambana tetoa tany fianarasoa ny tenako tany misy soavina tany ambaty finandrahana tany ambositra fa nandehanako avy io zany ary tamin'ny io toerany nandehanako io zany no afantarako an'izany hoe fanaovana tableau vivant zany satria amin'ny andron'ny paka reny zany zahay tany soavina dia nanao tableau vivant ny zalian'ny tompo igny zany ny nataonay tamin'izay fotoana zay nanafinaritra ny nanaovana anazy zay sy zay zany zavatra natao ary dia hatramin'izao moa zany tenako efa 28 taona aho zao de mbola sy miala amin'ny mahatampikri anafy zany hoe tampikri mainty volaly zany ny filazanay de zay ny mahatonga anazy zany azo alaina sary amin'izao fotoana zao amin'ny mahatampikri mainty molaly ny tenako fa dia tamin'ny fotoana anay moa dia mahita nysoratra amin'ny akanjo mopératé hoe voara juge agire io no tena niainanay tamin'izay ny fotoana zay ka dia zay zany nientoko hamaranana ny teniko aminareo aby zay mihaino ah amin'izao fotoana zao ka dia misaotra indrindra to ie dia inona no mety ho fanentanana ataonao ny tanora zandry amin'izao fotoana zao mahakasika izay tampikri zay fanentanana ataoko ny tampikri amin'izao fotoana zao moa dia ny zavatra vitanay taloha zany a dia iriko zany ary taniko ny tanora mba hanoy ny zavatra ny vitanay taloha na miresaka ara-pivavahana zary ara-pinoana na miresaka amin'ny fianarana zany indrindra moa fa miresaka asa amin'ny mahatanora ny tanora moa da ny asa no tena voalohan-daharana amin'ny mahatanora ny tanora ka ireny zany anitanako ny tanora kehitriny mba hotohizany ary ampitomboiny bebe koa zany ny heriny amin'ny mahatanora azy amin'izay zavatra voalazako teo zay eny ary fa dia misaotra betsaka anao amin'izay fizoroanao vavy olombelona zay dia engane mba irokoroko fatratra ny tampikri eto Betsioka ary indray ihany koa moa zao fotoana hoe fanentanana sy fanangonana andre efa tampikri zay dia mba ho hita avokoa izy ireo ary vonona hiara-miasa amintsika dia misaotra betsaka anao.